Ivavaka sika tompoko. Ivavaka sika tompoko. Faly misaotranao zahay ry tompo rainay any an-danitro, fa sy misahatra ny mamafy voa ety ambony tany anao. Sy voa mety loha nefa zany, sy voam-bary, sy voan-zavatra na inona, fa ny teninao zany voa zany. Ary ny tany zay mafazanao azy dia sy ny tanàna misy anay, na ny toerana zay onenanay, fa ny fonay indrindra. Io no tany amafazanao ny voasara zay avy any an-danitra dia ny teninao. Mamindrafo aminay Tompo, afafazo aminay mandrakariva ny teninao, satria maizina izao tontolo zao. Ny teninao no mitondra ny mazava. Rehefa tsy manana ny teninao zahay dia miraparapa sy fantatray zay haleha, sy fantatray zay hatao. Vonjeo zahay, mangataka anao koa zahay mba hanana ny teninao anatin'ny fonay. Besaka ny eritreritray no mivaona mandeha am'izay sizy, ny olakolaka fa tsy mandeha amin'ny mahisy. Ny teninao no lala mahisy, ny teninao no fanilo, ziro zay manazava ny lalanay, manazava ny dianay. Sitrano ny fonay Tompo, mba sy hakasitraka ny lalana rasy, ny lalana mamolaka, ny lalana zay mandavo, ny lalana zay mahavery. Matetika dia tianay izy reny, tomaminay izy reny Tompo. Aleonay aza ny lalana amin'ny olakolaka, toy zay ny lala mahisy ny sitraponao. Zay ny fombanay, ka dia ekena eto anatrehanao Tompo. Mangataka anao ary zahay Tompo, mba handatsaka-po ny teninao. Raha manana ny teninao zahay dia manana ny mazava. Ny tena mazava ny teninao dia sy mba hita maso, fa ny mazava tontonony ihany, mazava zay zanaky ny atao hoe tena mazava lehibe ihany no hita maso. Toy ny ziro be zay tena mazava indrindra azy araka ny fiderinay azy. Ny masoandro dia iverinay tena mazava be indrindra, kanefa hita maso ihany fahazavany, ka sy tena mazava izy. Fa ny teninao zay sosy, zay sy mba hita maso, io ny tena mazava. Ta io ny teninao zay fanrenesinay tamin'ny vaky teny masina. Sy zay namaky teny ny tompondray ny teny reny Tompo, fa ianao, teninao izy reny, ianao no miteny azy. Na zovy no mitondra azy dia ianao no miteny azy Tompo. Ary amin'izao fotoana zao koa dia mbola miteny aminay ianao. Dia ta io ny teninao mba hahavokatra ty anatin'ny fiangonana, hahavokatra ny fony tsirairay avy, hahavokatra amin'ny fiainana andavanandro. Henoy ary ny vavakay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Anio araka ny voalaza no alahady fahavalo alohan'ny Pasaka, ka dia fa manakaiky dia manakaiky tokoa ny Pasaka sika. Tenin'Andriamanitra zay anjara sika am'izao dia raha sika mahita zany amin'ny filazansaran'i Jesosy araka ny Lioka 9:1-4 ka hatramin'ny 9:5. Lioka 9:1-4 ka hatramin'ny 9:5. Rehefa iaraha mahita dia mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nisy vahoaka besaka niangona, ka nanatona azy ny olona avy amin'ny isa-tanàna, dia nanao fanoharana hoe izy nivoaka ny mpamafy hamafy ny voa. Ary raha namafy izy, ny sasany dia voafafy teny amoron-dalana ka voahisakisaka, ary dia lany voromanidina. Ary ny sasany dia voafafy
teny ambonin'ny vatolampy ary raha naniry izy dia nalazo satria tsy nisy mandomando ary ny sasany dia voafafy teny amin'ny silo ary ny silo miara naniry taminy ka nangeza azy ary ny sasany dia voafafy teny amin'ny tany sara dia naniry ka namoa zato heny ary rehefa nilaza izany izy dia nanao hoe zay manasofina hoety mihaino aoka izy haino ary ny mpianatra nanontany azy ny amin'izay hevitra zany fanoharana izany dia hoy izy ianareo no navela hahalala ny zava-miafina ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra fa amin'ny olo-kafa dia fanoharana no atao mba hijery izy fa tsy hahita ary hahare fa tsy hahafantatra koa izao ny hevitry ny fanoharana ny voa dia ny tenin'Andriamanitra ireo zay teny amin'ny amoron-dalana dia zay manre nefa avy ny devoly ka manaisitra ny teny ao am-pony fandrao sino izy ka hovonjena ireo teny ambonin'ny vatolampy dia zay manre sady mandray ny teny amin'ny hafaliana nefa tsy manapahareta tsy manapaka ireo fa mino vetivety ihany koa amin'ny andro isehoan'ny fakapanahy dia mihemitra izy ireo teny amin'ny silo dia zay manre fa noho ny mandeha izy dia voageza ny fiahiahiana sy ny harena ary ny fahafinaretan'izao fiainana izao ka tsy mahavanimboa fa ireo teny amin'ny tany sara kosa dia zay manre ny teny amin'ny fo sady marina ny sara dia mitana azy ka mamoa amin'ny faharetana ry ray masonao mana masinana amin'ny fahamarinana fa ny teninao ny fahamarinana amen ry fiangonana malala ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raisika sy Jesosy Kristy Tompo inona fa vavolombelony ny teny fiasa taon Jesosy reto vahoaka maro be voalaza eto arak'izay re dia niangona izy ireo zany hoe nivory inona fa samy namoaka ny ao am-pony ny amin'ny famantarana nataon Jesosy tamin'ny fanasitranana ny marary izy rehetra nahatalanjona azy ireo tsirairay avy ny fomba anasitranan'i Jesosy olona sy amin'ny fikasihan-tanana zany sy amin'ny fanosorana fagnafody fa tamin'ny fihenoana ny teniny ihany ambara amin'izany ary fa ny teny Jesosy dia teny manan-kery teny misy fahefana teny mamelona izay maty azy tenin'aina zany tompo fanoharana no entin'i Jesosy tompo milaza ny fomba ny teny ao am-pony olombelona tsy zany ihany anefa fa aseho ao ihany koa fa ny fomba ny fosika zany ny fon'olombelona zany manoloana ny tenin'ny tompo Andriamanitra na dia teny manan-kery sady misy fahefana aza ny tenin'i Jesosy dia misy toe zavatra mahavariana ihany tokoa eto mizaly ny tenin'i Jesosy mizaly ny tenin'i Jesosy resika ao amin'ny Apokalipsy 7 fa na dia tehitra ao amin'ny olona aza Jesosy te hanome fiadanana azy dia mandondona izy aloha misangany ao ambaravarana izy ka mandondona sy manao amboletra sanatria hazainy Jesosy ny fahafahany olona tsirairay sy mamanery izy avelany ao an-trano hamoha vao miditra izy ny vaovao tsara
ny filazantsara re voalohany amin'izany dia izao: ny voa zay afafy dia ny tenin'Andriamanitra. Miteny amintsika tsirairay Andriamanitra tompo. Na dia olona toasika azy na ny tsirairay amintsika aza no mitondra ny tenin'Andriamanitra, na dia feon'olona zany re fa sy ny feon'i Jesosy mivantana, na kely na be ny talenta mety ananana amin'ny fitenenana, na zovy no miteny dia iray no tena miteny tompoko dia Jesosy. Tokana no tena miteny dia ny tompo, ny zanak'Andriamanitra mpamonjy dia Jesosy. Reheto fa nanatona an' Jesosy ireto vahoaka betsaka reto. Rehefa ianoina zany teny zany dia ohatrany hoe izy ireo no mahay manatona an' Jesosy amin'ny herin'ny tenany. Ao amin'izany fanatonana zany nefa, amin'izany fanatonan'izy ireo an' Jesosy zany dia Jesosy ny tena manatona. Jesosy ny tena manatona azy ireo. Matetika dia isika koa ny toy izany, manatona an' Jesosy, miangona, manatona mba hametrahan-tanana amin'ny asa sy fampaherezana, manatona ny alitara mba handray tena mandràn' Jesosy. Fa ao anatin'izany tompo dia tokana ny tena manatona dia Jesosy ny tena manatona asika. Mety ho aton'i Jesosy ve isika? Mety hakaikezin' Jesosy ve ianao ny tenako? Raisitsika tsirairay ve ny teniny? Kanefa sarovy fa ny tenin' Jesosy dia sy mba azo endahina amin'ny tenan'izy izay miteny azy. Rehefa tononona ny tenin' Jesosy dia ao izy izay miteny azy. Zay mandray ny tenin' Jesosy dia mandray ny tenany koa, mandray ny fony, mandray ny heviny, mandray ny fijeriny, mandray ny tanany. Voalaza ny soratra masina ao amin'ny Salamy 4:4 fa sy misy mitady an'Andriamanitra, sy misy marina na dia iray azy, samy efa nanota izy rehetra hoy ny teny, sy misy mitady an'Andriamanitra. Samy efa nandeha tamin'ny lalana miolakolaky izy rehetra. Zay no ambarany Salamy 4:4 tompo. Dia mipetraka ary ny fanontaniana manao hoe: foniza moa no tandrify ilay tany sara. Voalaza ny fanoharan'i Jesosy, foniza ny tandrify an'izany? Iza no lazaina amin'izany? Ny tenako ve? Ny tenanao ve? Isika ve? Sy misy tompoko, sy misy olona na dia iray aza manana fo tahaka an'izany. Sy misy tompoko fo zay mamoa amin'ny faharetana tahaka an'izany. Sy misy olona na dia iray aza. Ny olona rehetra dia samy manana fo toy ny moron-dalana zay namafazana voa dia isakisahiny olona. Rehefa avy eo dia Satana no manaisitra ny teny tao am-po, ny devoly. Ny olona rehetra dia samy manana fo toy ny vatolampy, mino vetivety ihany nefa mihemitra rehefa tonga ny fakapanahy. Sy maharitra, vetivety ihany. Ny olona rehetra anatin'izany sika tompo, samy manana fo toy ny tany besilo, gezay ny fiahiahianao ny teny, gezay ny fahafinaretana, gezay ny harena.
sy mahavanimboa. Ny foko zany tompoko, ny fonao zany, ny fosika sy rairay avy zany. Ny dikan'izany anie dia zao fandavana ny tenin' Jesosy. Fa na dia tenin'Andriamanitra aza ny tenin'Andriamanitra amin'ny mahateny azy, teny natao ho an'ny olona, teny itenenany amiko itenenany aminao, dia ambara tompoko fa mitovy statut amin'ny teny rehetra ny tenin'Andriamanitra. Mitovy statut, na dia hafa tanteraka aza zany tenin'Andriamanitra zany. Ny vokany dia hafa. Rehefa miteny Andriamanitra dia misy aina zay, misy fahavelomana zay, misy mazava zay. Kanefa na dia zany aza dia mitovy statut amin'ny teny rehetra ny teniny. Azo lavina, sy manery, tsy maintsy ekena na tsy maintsy raisina. Tazasika sahady ao anatin'izany amin'izao alahady fahavalo zao ny filazantsarany zoma masina. Fanoherana an' Jesosy ny zoma masina, fanoherana ny tenany, fanoherana ny teniny, famonoana azy ho faty azy. Ka rehefa lazaina fa mizaly ny tenin' Jesosy satria azosika toherina ny teniny, dia zao ny zoma masina sahady zany. Efa tazasika sahady amin'izany fizalian'i Jesosy, fizaliam-panavotana. Tany an'efitra Jesosy dia nalainy devoly fanahy mba handositra ny fizaliana. Zay ny antony fakapanahy. Natao ny fakapanahy teny sosona mba hantsiran'i Jesosy ny fizaliana. Tsy nety Jesosy. Izay ny antony nandrahan'Andriamanitra ray azy ny hizaly ho faty ka hamonjy asika. Ny fahafatesan'i Jesosy, ny fizalian'i Jesosy dia fizaliam-panavotana tompoko. Ho fanavotanahy zany, ho fanavotana anao zany. Ka raha mizaly ny tenin' Jesosy dia rariny zany. Rehefa mizaly ny tenan' Jesosy dia izy tenany zany tena mizaly. Mizaly ny teniny dia mizaly koa ny tenany. Fa alohan'ny zoma masina dia ny tenin' Jesosy alohany tena mizaly, fa sy ny tenany aloha, fa ny teniny no tena mizaly. Toheriko ny teniny, toherinao ny teniny, toherisika sy rairay ny teniny. Manontany sika oviana ny tenako ny mba nanohitra ny tenin' Jesosy. Eny ny tompoko, ny tenin'Andriamanitra sy mba mandainga, sy misy marina na dia ray azy. Fomba ny tiota ity moa zany ny sy manaiky hota. Rehefa ny olona ny manao hoe marina aho dia sy marina izy zay. Rehefa izy manao hoe mpanota ny tenako dia zay vao marina izy eo anaky an'Andriamanitra. Ny fahotana dia mampiaiky ny tena ho marina, fa ny finoana kosa dia mampiaiky fa diso ny tena. Ka eto zany dia zay, mizaly ny tompo. Manaraka an'izay dia reheto ny filazantsarany Pentekosta sahady, na dia mbola lavidavitra aza ny Pentekosta. Reheto zany ny tany besilo, ny vatolanty, ny sisin-dalana zay tsy mahavokatra fa zay kely avy eo na zay be avy eo dia esoriny devoly tao. Hay ny fanahy masina ny manova azy, ny fanahy masina ny manova ny fo ho tany tsara, mahavokatra ny teny zay afafy ao. Tsara raha heno isika ny fotom-pianarana kely ao amin'ny artikola fahatelo, fanazavan'ny Lotera mikasiky ny artikola fahatelo. Hoy izy, mino aho fa sy ny heriko na ny saiko no haizako mino manatona an' Jesosy, fa ny fanahy masina no miantso ahy tamin'ny filazantsara sy nanazava ahy tamin'ny fanomezany masina. Dia ny fanahy eny no azahaina manatona an' Jesosy. Ny fanahy no azahoana manana fo tahaka ny tany tsara tahaka an'izany, fa sisy olona manana fo tahaka an'izany. Asan'ny fanahy zany to, asan'Andriamanitra zany. Ka dia na dia tsy mivatravatra aza, na dia tsy mivandravandra aza, dia zao ny filazantsarany Pentekosta koa no tazana eto sahady. Ndray tazana eto zany ny filazantsarany zoma masina sy ny filazantsarany Pentekosta.
filazantsara ny fitomboana no resika eto. Ny fitomboana zany dia ndraindray sika manao hoe fitomboana rakisa ihany ny fitomboana. Marina zany kanefa tsy tena marina. Fitomboana koa ny fiovam-po. Ny fiangonana zany dia mety mitombo arakisa kanefa na dia mitombo arakisa azy izy kanefa tsy mitombo ara-pinoana dia inona moa zany? Mila mitombo ara-pinoana koa ny fiangonana. Fitomboana ara-pinoana dia zao: miala amin'ilay tany toy ny sisin-dalana teo, miala amin'ilay tany feno sily teo, miala amin'ilay tany vato lampy be sy mahavokatra teo, tonga tany tsara. Fitomboana zany, fiasarana zany, filazantsara ny fitomboana. Toa amin'ny fanahy sika tompo mba hanao evangelisation amin'izao fiomanana mipasaka zao. Manao evangelisation, mamafy ny teny. Rehefa mamafy ny teny Jesosy dia manaraka azy koa sika mamafy ny teny, afafazo ny teny. Zay no miandry azy. Io no asa lehibe ny fiangonana, mamafy ny tenin'Andriamanitra. Lutera dia manao fampianarana mahafinaritra sady mahasomana hoe rehefa afafy ny teny ho izy dia afafy koa ny rano Jesosy. Famafazana ny rano Jesosy ny famafazana ny tenin'Andriamanitra. Madio ny olo rehefa voafafy ny rano Jesosy izy, mampadio ny famafazana ny teny. Manomboka aminao dia afafazo aminao ny teny aloha, vakio ny tenin'Andriamanitra. Famafazana ny teny ao am-posika zany, na dia anao aza ny mamaky azy. Afafazo amin'ny fonao ny teny, afafazo amin'ny hafa ny teny, afafazo amin'ny ivelany teny. Voninahitra ny man'Andriamanitra arasana ka ary fanahy masina. Zay hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Raha sy ny fitahia. Ho aminareo rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo, ny fitiavan'Andriamanitra Ray, firaisana amin'ny fanahy masina hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen.